Atolotra anao izao. Valifatim-pitia. Tantara mitohy, nosoratan'i Ranaivoarisoa Rojontsoa Tsihoarana. Ireo hamela ny tantara. Daniela, Nicole, Jacques, Alain ary i Gaston. Mpanatontosa. Ny Ondra Manamisata. Tohiny. Hum, ka efa mba tonitony ianao izao mademoiselle Fanilo sady Efa io mihitsy koa anie ny rainao mitondra sakafo sy akanjo mafana ho anao e! Dada, tsy namono olona izany aho. Tena marina izany. Eny e, eny e, mangina aloha ianao ry Fanilo a. Ok izahay e, mangina aloha izany zanako izany fa efa eto Dada a. Tena marina anie izany Dada e. Sady za koa tsy mahafantatra an'io tovolahy io izany. Eny ho'a. Hein, fa aty aloha misy mofo sy rano nentiko an-dry. Hein, hoano an, dia anaovy koa ity akanjo mafana nentiko an-dry ity an. Ohatran'ny mangatsiatsiaka ihany mantsy ao avelany ao. Fa ho aiza ary Dada? Hiaraka ho any amin'ny centre iray fitaizana ny zaza ny teo amin'ny fiaraha-monina isika ry Fanilo a. Aza matahotra ianao e. Sady any no hita eo izay mety hitsaboana anao. An! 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 Za tsy handeha ho any izany ry Dada. Fa, fa aiza anefa izany e? An! Za Dada aza avela alefa any izany a! Eny hoa. Za tsy ho any hoa. Ho any tsika a! Za ange hiaraka amin-dry ho any koa e! Fa isika fotsiny tsy iray fiara fa za manaraka anareo avy aty aoriana. Fa ho entinareo aiza anefa aho izao e? Any Anjanamasina? Valio moa za e! Za ange re tsy adala e! Sady tsy meloka koa. Moramora ihany letsy ry bota fa tsy misy tokony hamaika koa ange ihany ka hirifatra maika be tahaka izao ialahy e! Sady oay, sika koa kay tokony mbola haka lasantsy amin'izay station manaraka eo fa mbola lavidavitra ihany mantsy no aleha a! Hum, ary aleo fa eto aho no hanararaotra hitsoaka. Fa za ndray kosa aloha tsy manaiky voatazotazona fahatany amin'ny zavatra tsy nataoko izany e! Ho aiza? Fanilo! Ho aiza ianao e? Fanilo! Lasa aiza koa raha ny lalany teo? Tssss! Tsy maintsy mitady hevitra aho izany aloha izao hanaporofoana amin'ny rehetra hoe tsy meloka aho. Tsy rariny kosa aloha raha izaho no hizaka ny fahadisoan'ny sasany e. Izaho olona tsy nanao n'inon'inona akory ve dia dia inona anefa izany no tokony hataoko? Torohevitra Andriamanitro ô. Ah! Aleo atsoiko etsy amin'itsy taxiphone itsy aloha Eva. Sao dia mba afaka manampy ahy indray izy amin'ity olana goavana mianjady amiko ity. Azafady anie e. Saika mba hanaovana appel. Misaotra. Hay, tsy mandray koa Eva. Aleo hoe andramana farany e. Allô? Eva, mila ny fanampian-dry akia za a! Fanilo angaha zao? Hein? Inspecteur Mario? Aiza ianao zao e? Fa naninona ianao no nitsoaka? Tsy, tsy maintsy hitady ny tena marina rehetra aho Monsieur l'inspecteur ahafahako manaporofo aminareo fa tsy meloka velively ny tenako. Amin'ny fomba ahoana anefa e? Amin'ny fomba rehetra Monsieur l'inspecteur a! Tsy ho vitanao samirery ange izany e! Ka izay no niantsoako an'i Eva e! An? Ary fa maninona any aminao koa moa izany ny telefaonina an'i Eva Monsieur l'inspecteur? Telefaoninao ange ry Fanilo ity fa tsy an'i Eva izany e! An? Fa aiza moa izany ianao izao e? Ahoana koa ary izany? Fa inona mihitsy ary ity mahazo aty ry lanitro? Tena tsy azoko intsony mihitsy. Mihodina amiko tanteraka ny tany aman-danitra. Inona indray re no azoko atao izao e? Tena very hevitra. Inona izany izao no ataoko? Izaho koa ity efa reraky ny hazakazaka sy ny dia tongotra eo hatramin'ny maraina. Eh. Izaho tokoa moa izany isaky ny manana olana dia tonga eto amin'ity toerana ity foana. Eto no mba fakako saina. Fanina! Oay! Eva! Fa inona koa akia ity mahataitaitra an-dry ity a? Fa, fa avy aiza no nipoiran-dry teo e? Ndry ve aloha hifoka sigara sa tsia e? A? Ao aloha ndry ka. Mikisaha kely ndry fa za koa mba te hipetraka. Eva a! Fa ahoana moa no nahafantaran-dry hoe aty aho? Ndry ity koa akia dia be fanontaniana loatra ka. Eva a! Ohatry ny mampiahiahy ange ndry izany e! Maninona? Fa maninona ndry akia? Sao dia mba matahotra ary ndry ity? Za ange tsy matahotory fa nino e! Tsy azoko intsony gasy. Marina e! Fa inona no tsy azon-dry e? Mila seza hiakarana sa taxi hanenjehana? Ndry koa akia e! Aza mba anianiana akia. Tsy mananiany akia za. Ny olona aza ity efa sahiran-tsaina mihitsy. Ndry ihany no te ho be fanontaniana eo ko. Fa inona indray hono ity manahiran-tsaina ny namako e? Very hevitra tanteraka akia aho. Very hevitra amin'ny ahoana? Anara mba afaka ny olana iray. Izao idiran-doza indray ity ny tena. Fa ahoana e? Fa misy inona indray? Any ry Fanilo? Dia izay izay indray akia ny olako izao a. Izany ve? Tena very hevitra aho. Dia ahoana izany? K'izay mihitsy anie izao no mahavaky loha eto e. Soa ihany aza fa mba tonga ndry ny nahafahako nizara an'izany rehetra izany. Sady manantena ndry koa za hanampy ahy. Ka hanampy an-dry mihitsy ange no nahatongavako sy tena antom-pisiako eto e. Io indray ndry. Oay! Ary sao mba ndry kosa ary no. Andray kosa akia. K'iza no mahalala? Dia za izany no ahiahian-dry amin'izany rehetra izany? Aleo ary aho handeha raha izany no tena fiaveran-dry ahy. Ay! Azafady akia, tsy fananiko. Azafady ary raha nanohana an-dry ny teniko teo. Azo omena tsiny akia za rehefa. Tena difotry ny olana tanteraka koa mantsy ny saiko ka lasa miteniteny foana hatramin'ny vavako. Hay, aza mandeha izaho moa kia, aza avela-ndry irery eto aho. Ary aza miteniteny foana intsony ary amin'ny manaraka fa manafintohana ka. Efa hoe azafady akia. Ka zao, raha tena mila ny fanampiako marina ndry a, dia ndao hanaraka ahy. Natolotra anao teo. Valifatim-pitia. Tantara mitohy, nosoratan'i Ranaivoarisoa Rojontsoa Tsihoarana. Ireo namela ny tantara. Daniela, Nicole, Jacques, Alain ary Gaston. Mpanatontosa. Ny ondra manamsata. Rahampitso ny tohiny.